mbola fifaliana lehibe ho anay fiangonana Rify Androndrakely zay ao anatin'ilay fikambanana atao hoe CEAEM ny manolotra ny arahaba ho anareo rehetra zay fa eo apotitsy ny fahitalavitra amin'ity androany ity. Engany ka amindra fo amintsika ny Tompo Andriamanitra ka izy famonjena lehibe ho ataony amintsika manoloana zao zava-doza entiny devoly mamely ny firenentsika izao. Mintsika fa ny Tompo dia tena hiasa tokoa, ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amin'izao fotoana izao tsika dia alokana fotoana anaovana vavaka, ametraka an'izao fandarana izao, zao fotoam-pivavahana izao mba ho tahin'Andriamanitra arabaky teny ka andao isika vavaka tompoko. Ray malalo, misaotra anao zahay fa no fahasoavanao lehibe dia velonay izahay ary afaka mitarika fotoam-pivavahana ho fanetananay ny olonao rehetra manera Madagasikara na manera tany mihitsy mba anao fotoam-pivavahana ho fanomponanao sady ho fanoeranay ny devoly mpitondra an'izao aretina mandoza efa tonga eto amin'ny firenena izao. Matoky izahay fa ho tahinao tokoa ty fotoana androany ity ka dia andray fahasoavana izahay. Omenanao ny dera ry Tompoandriamanitra io amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Anao hira anankiray isika ary aorina ty hira ity dia entiko aminareo ny tenin'Andriamanitra zay sahaza atsika tsiraray avy androany. Scafini masoni fuktu, scafini masoni fu, te aitanawa, te aitanawa. Scafini masoni fuktu, scafini masoni fu, te aitanawa. Scafini masuni fuktu, scafini masuni fu, te aitanawa, te aitanawa. Scafini masuni fuktu, scafini masuni fu, te aitanawa, te aitanawa. Aitana lisandasha, wewang seza fianjanana, yeri nau nueri ju, ian serpas nampas bizar. Scafini masuni fuktu, scafini masuni fu, te aitanawa, te aitanawa. Scafini masuni fuktu, scafini masuni fu, te aitanawa, te aitanawa. Aitana lisandasha, lewang seza fianjanana, yeri nonu eri ju, ian serpas nampas bizar. Aitana lisandasha, lewang seza fianjanana, yeri nonu eri ju, ian serpas nampas bizar.
masna masna dia hitanao masna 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 dia hitanao masna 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 dia hitanao dia hitanao dia hitanao dia hitanao ny afatra zay entina ho anareo androany dia noko fa afatra zaza antsika tokoa ka samy manongila tsofina tsara aoko fatatsika rehetra zay manaraka an'izao fandarana izao fa fanay ratsy na devoly no ao ambadiko zao olana misy eto Madagasikara sy maneran-tany izao fa izao na dia fanaratsy devoly ary no ambadika tena azo toerina tsara mihitsy anefa izy io ny tanjony devoly mantsy dia izao ny hitondra aretina zay mahavery fanahy mbola velona ny zanak'olombelona velona eto ambony ty tany ity aretina mandrikana moa no ilazana nio aretina zay entin'io zay ny voalazan'ny baiboly azavaiko aminareo fa tany amin'ny 2 fotoana mahery lasa tany tamin'ny fotoana zay nandalovan'i Jesosy Kristy tety ambony tany no efa nanambara Jesosy no efa nitondra faminaniana Jesosy fa mialohan'ny aviny eny amin'ny raony lanitra mialohan'ny faranany ity zao tontolo zao ity dia isy aretina mandringana amin'ny tany samihafa ho izy liko toko faraiky amin'ny 20 andininy faraiky amin'ny 10 no manambara an'izany io voasoratra io ilay andiny soratra masina ny tanjony ihany koa ny tanjony ilay fanaratsy na ny tanjony devoly faharoa ny amono olona farany zay maro indrindra eto ambony ty tany ity devoly inga ka mpamono olona ry avana malala andoke ovakitsika ity teny baiboly ity fa tena mampieritreritra be mihitsy sokafaka amin'ny baibolinao ato amin'ny apokalipsy toko fahenina dia ny andiny fafito sy favalo io voasoratra io ihany izy ka arao tsara ary rehefa novahany ny tomboka se faefatra dia reko ny feon'ny zava-mananaina faefatra nanao hoe avia ary hitako fa indro ny soavaly atsatra ary ny anaran'ilay ny taingina azy atao hoe fahafatesana ary ny fianatsita nanaraka azy ary nomena fahefana tamin'ny ampahefatry ny tany ireo amono amin'ny sabatra sy ny mosary sy ny fahafatesana sy ny bibidia ety an-tany tena mampieritreritra be mihitsy zany teny zany dia hoy aho hoe tsy efa manamarina zany ve zao arety mandringana sy fahafatesana misy eto Madagasikara sy maneran-tany izao hatramin'ny taona lasa ka hatramin'izao taona dia avitsika izao dia tena manjakazaka ny fanaratsy na ny devoly mpitondra aretina sy mpitondra fahafatesana ny tanjony fahatelo ihany koa dia ity ny anao mission fara zay ratsy sady mafy indrindra eto ambony tany mialony hitsarana sy andefasana ny devoly any amin'ilay fariafo sy solofara na any amin'ny elo andoka fakitsika ny voalazan'ny baiboly apokalipsy toko 12
12 tapany farany dia hoe loza ho amin'ny tany sy ny ranomasina fanidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe satria fantany fa kely sisa ny androny. Taoko fa mahazava be mihitsy zay voasoratra izay. Dia zao ia fiainana tsy maintsy atrehan'ny olombelona rehetra velona eto ambonin'ity tany ity zao zava-misy efa hitantsika izao. Ary eto dia milaza fa tsy misy olombelona tsotra na olombelona manam-bola na olombelona manam-pahaizana ka hoe ajoro avita anohitra ny mission devoly amin'ny andro farany. Tsy misy an'izany ry havana. Fa saingy zao ny vaovao mafaly, vaovao mampahery dia ity ny olona mino an Jesosy ny azo fijaliany ihany, ny olona izay efa nandray an Jesosy olona sy toetra ao anatin'ny fony ihany, ny olona mino ny baiboly ho tenin'Andriamanitra ihany, ny olona tahaka izany tompoko no afaka hijoro sy anohatra ny mission ny devoly mitondra retina sy fahafatesana amin'izao vaninandro misy antsika izao. Miteny an'izany mantsy aho satria Jesosy tompoko eno ty teniko ity, Jesosy tompoko no voalohany navita nandresy sy nandringana ny devoly mpitondra fahafatesana. Nandresy sy nandringana ny devoly mpitondra fahafatesana Jesosy tamin'ny alalany fahafatesany Jesosy teo amboniny hazo fijaliana. Ny Hebreo 2:4 no manambara izany. Eno tsara nge ny voasoratra fa vakina amin'ny anaran'i Jesosy ilay teny. Koa satria manana nofamandrany zaza dia mba nandray izany koa Jesosy mba handringanany amin'ny fahafatesana ilay manana ny hery fahafatesana dia ny devoly. Zay zany no voasoratra. Jesosy ihany koa anefa no voalohany nandresy fahafatesana satria ilay fahafatesana zay nahazo azy dia tsy nanana hery hiazona azy tao am-pasana. Andoka efa kitsika ny voalaza ato amin'ny Asa Apôstôly 2 vakina amin'ny anaran'i Jesosy ilay teny. Voalaza eo amin'ny 3:20 ary ao tsara nge ny voasoratra Jesosy efa natolotra araky ny saina ninina sy ny fahalalàn'Andriamanitra rahateo dia nombonareo sy novononareo tamin'ny tanan'ny olona tsy tandalana. Zany hoe maty Jesosy. Fa Andriamanitra nanangana azy rehefa nafaka ny fanentanana ny fahafatesana satria tsy lahitra an'izany ho azonona izy. Jesosy zany no voalohany nandresy ny fahafatesana satria tsy lahitra an'izany no azonona izy hoy ny baiboly. Ary eto indray dia mbola manamafy fa ny olona manana an Jesosy ihany tompoko, ny olona manana an Jesosy izy ihany no azon'Andriamanitra arovana sy avoaka mpandresy manoloana ny mission devoly miseho ankehitriny. Ka dia tsy tokony atahotra mihitsy zany isika fiangonana kristianina, isika olon'Andriamanitra. Ahoana ny baiboly Apokalipsy 3:1 Salamo 2:20 andoka efa kitsika ny 7 hoe fa izy no anafaka anao amin'ny fandriky ny mpiaza sy ny areti-mandoza. 5:7 tsy atahotra ny ororo noho ny alina ianao, na ny zana-tsipika manidina noho ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandrikanana mandripaka amin'ny mitatao vavonana, na dia isy arivo aza lavo eo anilanao sy ray alina eo kavananao, dia tsy ahatra aminao zany hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny amaliana ny ratsy fanahy. No zany rindra raha te handresy isika fiangonana kristianina manoloana zao mission entin'ny fanaratsina ny devoly mitondra retina sy mitondra fandiganana, raha te handresy isika malagasy, raha te handresy ianareo ny mpitondra fanjakana, dia hoy iaho hoe tapaho amin'izay ny hevitsika hoe ekeo Jesosy Kristy, ekeo amin'izay izy
fa izy no tompo sy mpamotsy ity zao tontolo zao ity, ary ometoerana ao anatsika izy. Saika isan'andro dia atao fisirany tenanao ianao isika rehetra fa efa ato anatsika Jesosy. Raha lay efa naharesy ny fahafatesana, raha lay tsy azo ny fahafatesana no azonina tao am-pasana no velona ao anatsika na manazo toerana ao anatsika, dia azo antoka riavana fa ho mpandresy tahaka an' Jesosy isika. Ho resika mora foana ny devoly mpitondra retina sy ny devoly mpitondra fandriganana ary ny devoly mpamon'olona zay efa tonga eto amin'ity firenentsika ity. Ary fanampin'izay dia mampahery hoe aza manaiky mihitsy ianao, fa raha mbola ao aminao Jesosy, raha mbola mitoetra aminao Jesosy dia zay tsy maintsy mandresy ianao, tsy maintsy mandresy ianao. Andoka vakitsika ny Apokalipsy 12 andininy fa 12 hoe mazava be mihitsy ny voasoratra. Apokalipsy 12 andininy fa 12, ary izy ireo naresy azy noho ny amin'ny rano ny zanak'ondry sy ny teny filazana azy. Ary izy ireo naresy azy noho ny amin'ny rano Jesosy Kristy ilay nalatsaka teo ambony hazo fijaliana sy ny teny filazana ny amin'ny Jesosy Kristy. Tompane, amindra fo amintsika fiangonana kristianina, amindra fo amin'ny vahoaka malagasy, amindra fo amin'ny mpitondra fanjakana rehetra, ka dia ny firaisantsika saina ho an'i Jesosy dia tondra fanavotana lehibe tsy misy toy zany eo amin'ny fiainantsika sy eto amin'ity firenena ity. Hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Raha eo misaotranao zahay fa noho ny alehibe ny fahasoavanao sy famindram-ponao dia afaka nitondra ny teninao ny mpanomponao androany. Zay noko fa ny olona rehetra zay nandre anzo afatra izao dia azo famangino manokana, ka napakevitra fa hanamafy ny faloran'ny tenany ho an'i Jesosy ny fiangonana kristianina. Ary hanapakevitra ihany koa ny rehetra na iza fa andray an' Jesosy, satria efa nanomana fandresana mihezinyezina ho an'ny olona rehetra velona tao ambony tany ity amin'ny alalan'ny finoana Jesosy ny Tompandriamanitra tsy toa. Ka dia misaotra Andriamanitra, omenanao ny dera sy ny haja ary ny voninahitra. Misaotra Tompo, amen. Dia manarak'izany amin'izao fotoana izao isika dia andao hivavaka indray ho an'izao firenena malagasy misy antsika izao, hivavaka ho an'ny Madagasikara. Madoka isika fa ny Tompo hiasa tokoa, hivavaka tsika zany. Raha eo mbola mivavaka aminao ihany izahay amin'ny anaran'i Jesosy, manonona ny famindram-ponao ho an'ny Madagasikara, ho an'ny firenena malagasy, ho an'ny vahoaka ray manontolo ary ho an'ny mpitondra an'izao firenena izao. Ny famindram-ponao ane ho aminay, ny famindram-ponao ane tsy ala eto amin'ity firenena ity, ka na dia efa nanao ny ataony azy ny devoly mpitondra retina, mpitondra fahafatesana, dia androany dia amonjy anay ianao, amonjy an'ity firenena ity ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Didina ny fanaratsy rehetra, fanampitondra retina, fanampitondra fandriganana, fanampamon'olona, miala amin'ity firenena malagasy misy anay ity, miala amin'ity firenena malagasy misy anay ity. Ary afafinay amin'ny anaran'i Jesosy ho eto amin'izao firenena izao ny rany Jesosy ilay nalatsaka teo ambony hazo fijaliana. Fa izany no entinay mandresy, izany no entinay mandresy ary ho mpandresy ny firenena malagasy. Ny tera sy ny haja dia atolotra ho anao Andriamanitra tsy toa amin'ny anaran'i Jesosy no hanaovana izany vavaka izany. Misaotra Tompo, amen. Zay zany Tompoko ny afatra zay nentina ho antsika tamin'ity androandroany ity fa andao sika hiaraka anao hira anankiray ho fanositsika an'izao fotoam-pivavahana izao. Matoky aho fa tapa-kevitra ho an'i Jesosy hiatsika rehetra, indrindra fa isika zay fa nandre ny afatra nentina androany. Mahereza Tompoko.
iray ny anaranao, fitiavatra anao, mampifaly ahy raoly aho, irany foky anao, oderay ny anaranao, irao Haleluia, Haleluia, irao Haleluia, oderay ny anaranao, fitiavatra anao, mampifaly ahy raoly aho, irany foky anao, oderay ny anaranao, irao Haleluia, Haleluia, irao Haleluia, oderay ny anaranao, irao Haleluia, Haleluia, irao Haleluia, oderay ny anaranao, oderay ny anaranao, oderay ny anaranao. dia isaorana tompo lehibe zany ny fotoanantsika tamin'ity androandroany ity ka hivavaka isika amarana ny fotoanandroany. Tompo Andriamanitra tsy to omenanao ny dera sy ny ajary ny voninahitra, misaotra ny amin'ny fitoam-pavana nataonay androany, ary misaotra ny amin'ny famanginao manokana ny fiangonana kristianina, ny vahoaka malagasy, ny mpitondra ny zao firenena izao, ka napakevitra izahay fa ho an'i Jesosy amin'izay dia hiavaka ity Madagasikara ity. Madagasikara any Kristy, Kristy any Madagasikara. Misaotra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.